Aleloia, mbola faly miarabanareo eran-tany aho anio azoma fa 7 ny volana avrila 2026. Ry ava-malala ao amin'ny tompo, anio aho dia hijoro vavolombelona aminareo ny amin'ny fahitana izay naseho ny fanahy masina tamiko vao tsy ela izay tao anatin'ny vavaka alina izany izay nataoko manokana dia nahita fahitana ao ka fampitandremana ho antsika tsiraray avy ka manasanao aloha zahako hiary vavaka amiko alohany hanambarako izay tiany fanahy masina ambara eto izany. Hiary vavaka asika tompo. Jesosy tompo, misaotra mankasitraka anao, misaotra ray satria Andriamanitra velona ianao, Andriamanitra marina sy mahitsy ianao. Ity aho tompo manetry tena ambany dia ambany anambara indray izay zavatra tianao ambara amin'ny zanakao eran-tany tompo izay nasehonao ahy ka ity aho Jesosy oka ianao andrakotra amin'ny ranao soa ary koa ny ankohonako tompo rakofy koa amin'ny ranao soa sy ny zanakao eran-tany Jesosy. Tompo malala oka ny fanahy masinao no hiasa amin'ny alalako satria ny fanahy masinao ianao fanahy masina lehibe indrindra, ianao fanahy masina ilay lehibe indrindra, ianao ilay Andriamanitra, ianao rery ihany no tompo ny tompo ary mpanjaka ny mpanjaka ka mangataka anao fanahy masina tendreo ny lelako oka ianao no hiteny araka izay tianao, oka koa ianao ampisokatra ny masom-panahy ny zanakao tsiraray avy tena handray tokoa izay teny ambara eto ary hiomana satria ho avy ianao Jesosy, ho avy ianao Jesosy. Ianao Jesosy tompo no oka tompo andravarava ny asan'ny fahavalo izay fahavalo mitady hanafika anay satria Jesosy efa ho farany izao ary romotra ny fahavalo ka miny anaranao Jesosy no andidiko sy androahako ny asa maty satana rehetra zanatsipika izay mitady alefany hanafika anay dia adorako amin'ny ranao zany Jesosy satria ny ranao dia afo mandravarava, afo mandoro ny fahavalo rehetra ka tsy manan-kery izany ka entin'ny rivotra izany toy ny lavenona ny andavaky ny elo any ny asan'ny fahavalo rehetra marany Jesosy avy any Nazareta ka misaotra anao tompo, misandrata Jesosy, misandrata amin'ny fiainako satria tompo fitaovanao aho kely sy bitika aho Jesosy fa ianao tompo no aoka ho hitan'ny olona fa izaho kosa tompo dia feno ambany tana maherinao ka misaotra Jesosy ny amin'ny fahagagana izay rehetra ataonao Jesosy aminay zanakao ety ambony ity tany fandalovana ity ny voninahitra ho anao raha io. Aleluia, aleluia, misaotra Jesosy io. Amen. Ry ava-malala ao amin'ny tompo, araka ny teniko teo dia nisy fahitana izany izay nasehoan'ny fanahy masina tamiko. Alohan'izany nefa ny aloha dia misy tenin'Andriamanitra verse fampitandremana antsika izany satria ny verse izay nomeny fanahy masina zany dia momba ny amin'ny fahitana izay hitako izany ary tena fampitandremana lehibe ho antsika. Ny verse dia ao amin'ny Salamo 7:5-7:50 ihany no horaisintsika izany. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Nampatezitra azy tamin'ny toerana fanaovany sorona izy, sady nasarom-piaro azy tamin'ny sarin-javatra voasokitra. Amen. Ry havana, eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara ny amin'izany fanompo-tsampy, ny amin'ny fanompo-tsampy. Satria ny fahitana izay nasehoan'ny tompo ahy dia momba ny amin'ny mpanompo-sampy izany. Ry havana, tsy mitsara na iza na iza aho, tsy mitsara na iza na iza aho, ary tsy manaratsy na iza na iza aho. Fa matoa aho miteny eto dia iraky ny fanahy masina, ka tsy maintsy mampitandrina anao aho na iza ianao. Na tezitra amiko ianao dia tsy maninona izany, fa ny tompo no maniraka ahy ka tsy maintsy manambara izay tiany ambara aho. Ry havana, eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara fa nampatezitra an'Andriamanitra izany ny toerana fanaovana sorona. Io dia tamin'ny andron'ny zanak'Israely, nefany mbola mitohy hatramin'ny vaninandro iainantsika izao izany. Dia nitohy ny teny dia manambara ihany koa hoe sady nasarom-piaro azy tamin'ny sarin-javatra voasokitra. Amen. Ry havana, ny sarin-javatra voasokitra izay ivavahan'olona dia tsy eken'Andriamanitra izany, fa mampalahelo an'Andriamanitra izany.
ambarany eto hoe tena hoe nampatezitra azy mihitsy izany ireo zavatra ireo, satria tompoko tsy araka an'Andriamanitra ny amin'ny fanaovana sorona ary koa ny amin'ny sarin-javatra voasokitra. Ry havana tena mampatezitra an'Andriamanitra izany, zany hoe nampatezitra azy ary koa mbola mampatezitra azy ankehitriny izany. Ka tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Ny tenin'Andriamanitra koa amin'ny bokin'ny Isaia toko 2 dia manambara ny eo amin'ny 9 momba ny amin'ny Jakoba izany. I Jakoba dia fantatsika tsara fa izy no Israely izany, izay antsoina hoe Israely. Isika izao izay manaraka ny tompo no lasa koa hoe taranak'Israely. Dia eto momba ny amin'ny fanompo-tsampy, ny amin'ny fitsaran'Andriamanitra ho avy izany. Efa manomboka ny fitsarany, jerevy ny zavatra misy eo eran-tany. Eto zany ny 9 dia ovakiko ato amin'ny bokin'ny Isaia toko 2, ovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa efa nanary ny taranak'i Jakoba olonao ianao, satria feno ny fanao ny avy any antsinanana, izay mpanandro tahaka ny Filistina izy, sady nanao fanekena tamin'ny zanabahiny. 9 feno Andriamanitra tsy izy ny taniny, eo anatrehany asany tanany no iankohofany, dia eo anoloan'izay nataony ratsan-tanany. Amen. Ry havana, hitanareo izany izay le izy. Eto zany dia manambara mihitsy hoe nanary izany ny taranak'i Jakoba izany Andriamanitra. Nariny izany ny taranak'i Jakoba satria feno fanaony avy any antsinanana, izany hoe mpanandro izany, manandro izany ny taranak'i Jakoba. Dia narian'Andriamanitra. Ry havana, antsika koa tsy afa-miala rehefa mbola ao anatin'ny fanompo-tsampy ny amin'ny fanandrona, dia arian'Andriamanitra izany, tsy eken'Andriamanitra izany mazava be ny ten'Andriamanitra. Eo ihany koa ny amin'ny fanompo-tsampy ny amin'ny sary voasokitra. Raha ohatra ka miankohoka eo anatrehan'ny statut, eo anatrehan'ny sary voasokitra isika tompoko dia tsy eken'Andriamanitra izany tompoko, fanompo-tsampy izany. Fanompo-tsampy izany. Oka antsika tena hoe iainantsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra, oka tena hoe arahantsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra tompoko, satria raha ohatra ka hoe vakiantsika dia hoe azavaintsika nefa tsy ampiasaintsika amintsika izany, dia tsy ho tanteraka amintsika mihitsy ny amin'ny famonjen'Andriamanitra. Eto amin'ny 9 dia manambara mihitsy hoe feno Andriamanitra tsy izy ny taniny. Amen. Zany hoe akely Andriamanitra kely izany. Feno Andriamanitra tsy izy ny taniny. Dia ny toyany dia hoe eo anatrehany asany tanany no iankohofany. Amen. Ry havana, eo anatrehany asany tanany. Zavatra ataon'ny tanantsika olombelona ihany ny iankohofan'ny olona. Maro ny olona mivavaka amin'ny statut. Ry havana, mibeba. Maro ny olona mivavaka amin'ny vato, amin'ny tapa-kazo, amin'ny biby. Ry havana, zava-doza izany. Amin'ny koa amin'ny hoe vato amboarina atao sarin'Andriamanitra. Ry havana, mila tsika mitandrina. Dia ny toy ilay teny ho averiko kely 9 mihitsy hoe feno Andriamanitra tsy izy ny taniny, eo anatrehany asany tanany no iankohofany, dia eo anoloany izay nataony ratsan-tanany. Amen. Ry havana, oka isika hiala ny fanompo-tsampy. Aza manamafy ny fonao fa tena miova, miala amin'ny sampy. Ry havana, ny fahitana izay naseho an'ny fanahy masina tamiko, raha nivavaka aho indray alina izany vao tselakory izay, dia nahita aho zany tao anatin'ny fahitana gasy marobe zany no hitako mamindra amin'ny arabe malalaka lehibe izany hoe lalana malalaka lehibe zany no andehanan'izy ireo. Ireo olona marobe ireo dia misy karazana taona izany ao anatin'izy ireo zany. Zany hoe tsy voafetra zany ny taona hitako amin'ireo olona marobe ireo zany. Ny taona hitako tao zany raha ohatra ka hoe raisina an-tsaina zany le izy dia hatrany amin'ny efa fahanterana izany. Dia ireo olona marobe hitako ireo tompoko dia manao fitafiana mena marevaka avokoa zany izy ireo
Ary koa zany misy loko kely ihany zany miaraka amin'ilay fitafiana mena anaovan'izy ireo. Ary izy ireo dia misy vehivavy misy lehilahy. Dia amin'ny arabe malalaka lehibe zany izy ireo, lalana lehibe zany no andehanan'izy ireo, ary tena be dia be, tena be dia be, tsy voaisa tompoko, tsy voaisa tompoko, fa tena hoe maro be zany izy ireo ary gasy avokoa. Dia noho ny efa nahitan'izy ireo zany zako anatin'ny fahitana nasehon'ny tompo ahy dia hitako zany ny fitafian'izy ireo, fa fitafiana ilay fampiasan'olona amin'ny fanompo-tsampy izany. Ry havana, na izaho miteny eto ary dia feno ny fanaiko satria malahelo ny tompo. Fitafiana ampiasain'ny olona amin'ny fanompo-tsampy. Tianao Jesosy ny lalana andehananao amin'izao ora itenenako izao raha ohatra ao anatin'ny fanompo-tsampy ianao, dia io lalana lehibe io tompoko dia lalana makany amin'ny fahaverezana. Ho any amin'ny elo, ho any amin'ny elo. Misy karaza-taona hoy aho ao anatiny ireo olona marobe ireo. Ary ny lehilahy dia manao fitafiana mena mifangaro loko, ilay fanaovan'olona amin'ny fanaovana fety ireny, amin'ny fety fanompo-tsampy. Averiko indray, fety fanompo-tsampy. Ary koa amin'ny hira fampiasaina amin'ny fanompo-tsampy. Misy manao hira amin'izy ireny. Ary koa fanaovana dia ihany koa ny amin'ny fanompo-tsampy. Ny vehivavy koa dia manao fitafiana toy izany, dia tena manao fitafiana mena marevaka, ary misy ohatrany hoe loko mazava kely fotsiny no miaraka amin'ilay izy. Ary koa zany ny lehilahy, misy loko mazava kely fotsiny no miaraka amin'ilay izy izay afangarona amin'ilay loko. Ry havana, amin'ny toerana fanaovana sorona, amin'ny toerana fanompo-tsampy, ny fomba fiaina amin'ny fanandrona, ny fomba fiaina amin'ny fanompo-tsampy, ny amin'ny statut, dia tsy akasitran'Andriamanitra izany. Ry havana, lalana lehibe makany amin'ny fahaverezana izany. Mampalahelo ny tompo izany. Mampalahelo ny tompo izany. Na omby no vononao, na akoho no vononao, na tsy ianao ara no mamono fa manatrika eo ianao, na biby inona io, na biby inona io, dia tsy ho an'Andriamanitra izany, fa mahafaly ny Satana izany, ka tokony tena miova isika tompoko. Ny lalana malalaka izay nandehanan'ireo olona marobe ireo, izay ho any amin'ny fahaverezana, dia izy ireo olona ireo, dia tsy mifampijery akory, ary tsy mifampipetaka akory ny tanan'izy ireo, fa samy amin'ny toerany tsiraray avy, samy amin'ny toerany, izany hoe lalana andehanany tsiraray avy. Raha ohatra ianao mahita hoe olona marobe amin'ny arabe, tsy mifampiresaka, fa mijoro avokoa, ary mitovy avokoa ny toerana andehanan'izy ireo, ny hitsin'izy ireo izany, dia ho any amin'ny fahaverezana. Tsy miresaka izy ireo, fa mijoro avokoa. Ry havana, io lalana io dia lalana lehibe makany amin'ny fahaverezana, izay ao amin'ny bokyny Matio 7:7-10, dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Midira amin'ny vavahady ety ianareo, fa lehibe ny vavahady, ary malalaka ny lalana izay makany amin'ny fahaverezana, ka maro ny miditra any. Amen. Ry havana, malalaka ny lalana makany amin'ny fahaverezana, malalaka ny lalana makany amin'ny fahaverezana, ka maro ny miditra any. Amen. Maro ny miditra any. Amen. Ry havana, mifoaza fa tiantsika ny tompo. Oka isika andeha amin'ny lalana tery, lalana kely. Oka isika ifidy lalana tery, izany hoe tsy andehanan'ny olona maro i lalana tery io, satria tsy tiany olona maro. Tsy tiany olona maro ny lalana tery, satria sarotra ny lalana makany an-danitra. Sarotra dia sarotra. Dia aleon'ny olona lalana malalaka
nefa ny avery any amin'ny fahaverezana. Ry havana, izay no fotoanan'io fa voninahitra ho an' Jesosy irery ihany. Aleloia, amen. Masinani Tompo, Masinani Tompo, Masinani Tompo, Andriamanitra. Masinani Tompo.